Trangam-piaramonina hatrany fianontolo saina ny zoma fa 13 ny volana aprily lasa teo ny varotra ampabemaso an'ireo kristal milanja 50 sy 200 kilao izay nogiazana atao amin'ny borgady misana ny fifamoivozana tany Iosy. 120 tapitrisa ariary no nalafosana an'ireo vato kristal ireo ka ny fokon'olona ho ampila be fokontany Ambinda komina ambanivohitra na lafoka izay solotena ny fikambanana fihavanana no voalaza ny didiny fampanoavana fa misitraka ny vidin'ireo kristal ireo. Mitaraina nefa ireo fokon'olona ny antoerana fa tsy mbola voarain'izy ireo izany volo izany amin'izao fotoana izao. Jemimara Daniel sy Tsiry Rakotarson. Mitaraina ireo fokon'olona ao Nanarena sy Ambinda fa mbola tsy naraina ariary aza tamin'ny vidin'ny vato izay voalazany lalàna fa azy ireo izay vato no giazana tao Iosy ary natao lavantoka lafo hatrany amin'ny 120 tapitrisa ariary. Manoloana izany dia nandray ny andraiky ny governoran'ny Orombe ka naniraka ireo solotenany izay nitarihan'ny mpanolontsaina ara-teknikany nanadiady ifotony sy ny ainy ny fitarainan'ireo vahoaka ao Nanarena sy Ambinda. Tia ny tsindry hazo lena atao amin'ny vahoaka ohatran'izao dia tsy ekeny ramatoa governeur. Apela io governeur io fa sy magneky sindritsindrin'ny mpanao politiky amin'ny tombosoany manokana zany io fa sy maintsy hiaro ny vahoaka hatramin'ny farany ary zany ny antony nangirahany anay a tonga aty izao. Ho fanalana fahasahiranana ny vahoaka dia azo anjara amin'ny tsena mora ny eto Ambinda. Governeura fa fito anay ho sivila vao raika vao ako amin'ny nagnisiana azy taloha io tsena mora io akehitriny fa hipaka hatraty amin'ny vahoaka hifotiny io. Eto a zany monsieur le maire dia miangavy anao akaiky zany a mba homenao anjara amin'izay zavatra izay koa zay tsena mora zay a ny vahoaky eto Ambinda zany a hitsinjovana any vahoaka agnatin'ny fahasahirana. Mitaraina araka izany ireo fokon'olona fa matsiaro ho voasoloky any amin'ny fisarana fa fisoloky tanteraka sy tomponatoka velively ny tenako sy ny fikambanana fihavanana manoloana ny fanzavoan'ny ny vola azo tamin'ny lavanty koa eto anareo avy eo amin'ny governera misaotra anareo nandray andraiky fa sy faly velively ny fikambanana amin'izao zavatra amin'ny mitakenay ny lalany ombany vola eo viada sy mipetraka tiako ho fantatsy molominazy mba ho fantatsy fanjaka koa ny raha olo mpanjaka ny raha hay mpiasangady sady hay da lasa malahelo ahay e olo raiky zao vao gny hitsandra kely karery io mba tianay mba hay hazo vola gnaloha sy azo gn'afara bo isoso koa hiasan'io da tena tsy mpagnety ahay atoy ahay nahelo hoe voky vatinareo sezy raiky am'roapolo tapitrisa hatram'izao hatram'izay bo sisy vola ny resinay sisy vokatsy ny resinay mbo mihina sakoa gn'anakinay e mbo mangady sosa hay e mbo mangady etaly hay mba mangataky ny governora ny tagnandroa mba miangavy anazy hiaradia mina ary amin'ny filoham-pirenena ambony agny mba hizerenay akaiky mizaly hay mifokontany nagnarena amy Ambinda amy fagnisiany de fotikatika anay reto mpanao politika. Efa misy ny masinina goavana tonga ety hampilambe amin'izao fotoana izao ka mitombo ny fikorotanan-tsain'ireo vahoaka ty an-toerana. Araka ny voalaza dia olom-boafidy no ahian'ireo vahoaka ireto fa ombadika izao raharaha izao izay manao tsindry azo lena azy ireo.